Indray maraina aho zany mipetrapetraka tamina kafe anankiray tao Diego. Dia misotrosotro kafe aho zany dia misy andiana mpizahatany maromaro etsy akaiky etsy miresaka amina guide local anankiray dia misy sinoa anankiroa miaraka amin-dry zareo. Dia henoko tsilitsofina fotsiny fa hoe tena andeha hanao aventure ry zareo. Dia toerana hanaovana découverte mbola tsy fahita n'iza n'iza mihitsy. Tena natonako. Dia hoy aho hoe izaho ve mba afaka miaraka aminareo? Dia he, afaka miaraka ianao hozy izy, malagasy ianao? Ie, malagasy aho, ay, tsy mahafinaritra zany. Zany hoe mba mitantara aminay zavatra eny an-dalana eny koa. Dia eny ary hoa, dia nandeha. Za amin'io an, manao kapa Quito zay. Dia misy harona le ohatran'ny tote bag ireny tazomiko eto zany. Ao solomaso kely, zavatra tsotsotra zany ao anatin'io. Dia efa aiza hoa le toerana alehantsika? Dia hoe ah, izy no mitondra antsika hozy izy fa izy efa za-tany ety mihitsy. Dia eny ary. Dia anontaniako izany le guide. Ah, ho aiza hoa tsika? Dia hozy izy hoe andeha ho any amin'ny camp des Américains tsika hozy an, dia eo tsika miala dia mandeha tongotra eo amin'ny adiny roa hozy izy tsika dia tonga. Dia hay ve hoa? Dia nandeha izany. Dia io izany tômôbila anankiroa. Dia nandeha, tena nanaraka an-dry zareo aho izany. Lasa, lasa, lasa. Ohatran'ny efa mivadika, ohatran'ny kirihitrara. Miala eo Diego, ohatran'ny kirihitrihitra be izany. Dia ohatran'ny misy alaala kely, savane, dia misy bozabozaka, maina kitroka. Dia ohatran'ny efa manomboka tsy mahita tanàna intsony anakavia na ankavanana. Dia izy tena aiza ary aho izany. Dia bon, tsy maninona fa miaraka amin'ireto olona ireto izany. Dia lasa, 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 lasa. Rehefa afaka teo amin'ny adiny roa teo dia tonga. Dia najanon'ny zareo tôbila dia tonga tsika tonga eto amin'ny camp des Américains. Za zany any anatin'ny saiko any mba falifaly hoe ouais, ho any amin'izany camp des Américains dia mba hahita Amerikana zany dia mba hi-pratique teny anglisy dia mba mba zavatra confortable angambany any amin'izany. Ah, nanontaniana ilay olona, aiza hoa le camp des Américains dia eto hozy izy. Dia aiza hoa izay Amerikana dia ah, tsisy niniana, zavatra tsisy niniana izany, toerana fotsiny, tsara raha nahitana toko kely anankitelo mipetraka. Dia le camp des Américains nge hozy izy anarana fotsiny e, anarana fa tsy hoe misy camp akory eo, fa zay no anarana nomena ity toerana ity fa Amerikana no tonga teto dia voalohany dia napetahana izay anarana izay. Hay ve hoa, hetsika hozy manomboka mandeha tongotra adiny roa dia tonga eo am-bavahadin'ny zohy. Hay mbola tsy hoe tonga fa mbola mandeha tongotra adiny roa dia tonga am-bavahadin'ny zohy. Dia avy eo indray antsika mandeha tongotra adiny firy dia eo izy mety adiny efatra na adiny telo arakaraka ny hafainganam-pandehanareo. Andry ekiako anao. Za amin'io kapa Quito ny anaovako bon. Tsy maninona fa andoha fa mety ho vitako ihany zany. Dia nandeha. Lasa, lasa, lasa ohatra miditra anaty kirihitrala kely. Miditra, miditra, mandeha. Misy kirihitrala zany fa tsy dia tena le ala be mikitroka akory an. Fa teo amin'ny adiny roa teo mihitsy dia tonga teo amin'ilay vavahadin'ny zohy. Eto amin'izay tsika hozy izy no miditra. Za zany tsy dia mahafantatra izay programme-ndrareo an. Fa dia nanaraka fotsiny aho, tsefitsefitra dia nanaraka. Dia hozy izy le nisy vazaha avy anankiray zay dia nanontany izy, hozy izy manana lampe frontale. Ny andro zany atoandro be nanary, dia izy, ah, tsy manana hoa za. Ay, makaiza izy hozy eto ampovoany fa fa zay hozy izy manana daholo zay manana daholo zay tsirairay fa ianao eto ampovoany dia sasany aloha dia sasany aty aoriana dia mahita ianao. Eny ary. Tena andeha amin'izay miditra ao amin'ilay zohy. Tamin'ny voalohany aloha zany ohatran'ny mitsangana ny tena zany anatin'ilay zohy. Mandeha tongotra zany amin'ilay zohy dia mandeha tsi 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 tsi. Afaka kelikely zany an, ohatran'ny meterimetery io zohy io. Dia rehefa meterimetery io zohy io dia somary ohatran'ny miforitra kely ianao mandeha zany. Kizakizaka zany ianao mandeha ao anatin'ilay zohy sady mijerijery any. Dia mikely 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 misy sady misy sampanapanana be dia be dia misy fotoana tadidiko mihitsy. Hozy izy le sinoa apetraka eto ireto base ireto hozy izy. Dia hozy izy le guide an tsy azonao apetraka eo hozy izy tsika tsy tia intsony lalantsika rehefa miverina fa lanjao satria ohatry ny nena vesatra koa angamba ny entana. Lanjao. Nalaina indray le base dia nentina. Lasa amin'izay nekely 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 fa tena teneniko anao rehefa misy fotoana Tena ohatry ny hoe mandady ohatr'izao anao mandeha, ohatr'izao ny fandehananao. Dia mekely ihany, mekiva ihany. Ohatr'izao, mirampy, tena mirampy mihitsy avy ambany daholo ny tanana, ny tongotra ambany daholo. Ohatr'izao ny fomba fandehananao anatin'ilay izy. Fa tena nanomboka ohatry ny valaka amin'izay ilay narary daholo ny vatako. À un moment donné, misy miteny tampoka any aloha any. Oay, jereo ange ozy izy, jereo izaho manao ohatr'izao. Jereo ange ny, jereo ange ozy ny rindrina, ny vato. Tazana ohatran'izao amin'izay hoy izy nareo fa teo saiky nitapa fa tonga dia ramanavy daholo io io vato iray manontolo mainty mainty be rakotry ny ramanavy somary taitra kely ay ndraiky ako fa nikorotarotana be daholo io ramanavy io eraka tonga dia maizikitroka tsy mahita n'inona za amin'io le tsy misy lampe frontale tena loza ty aza mihetsika io sisa mihetsika mijanona aloha tsika dia tsy maintsy hoe miandry an'io mijanona ireo ramanavy ireo tsy mihetsika intsony zay indray tsika vao afaka mandeha. Ok, niandry zany. Niandry, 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 niandry. Afaka kelikely, mipetaka any amin'ny toerany daholo indray le ramanavy dia lasa indray zany. Nanohy an'ilay mirambo, manohy an'ilay mirambo. Afaka kelikely amizay, somary mba ohatran'ny efa me ohatran'ny nandady fa tsy de tena le mirambo be. Mandady indray. Try, try, try. De kely sisa hozy izy le rangahy de de afaka hitsangana fa aza matahotra. Fa tena mafy zany ry reto, tena hoe marampy. Indraindray ohatr'izao ny paozinao, indraindray ohatr'izao ny paozinao, indraindray ohatr'izao ny paozinao, indraindray ohatr'izao ny paozinao, mandady ohatr'izao, indraindray tsy hitanao intsony zany fa tena sarotra be ny miditra ao anatin'ilay izy. Afaka kelikely amin'izay, afaka nitsangana. Voilà, afaka mitsangana daholo. Fa io maizikitroka tsy misy mihitsy na hazavana kely ary. Afaka mitsangana daholo amin'izay. Tafatsangana. Vao nitsangana kelikely indray nefa vao nandeha kelikely ohatran'izao amin'izay. Mandroso. Za aloha zany tsy mahita lalana fa zareo manana le lampe frontale. Ohatry ny ohatry malemilemy ohatry ny sponge zany eto ambany ato. Dia ao mba tsilovy kely aloha ambany ao fa ohatry malemilemy be. Dia ah, aza tsilovina, aza tsilovina hozy zareo tany aloha tany zany. Ah, tsilovy mihitsy fa tena tsy lasa zany ka. Tsilovina vao zay hafahafa be amiko zany izy ka ny tongotra zany kito fotsiny. Vao nitsilovina fa tonga dia kadratraka daholo io ambany ray manontolo kadratraka be. Hitanao aloha ilay karazana be tsy misy elany ireny. Fa mandeha azy. Ah, fa inona re? Sady atsipy ny tongotra mandeha manao ohatran'izao. Io angamba tena teneniko anareo fa teo amin'ny ataontsika hoe adiny iray ngambany an, latsaka fahefany tany ho any 45 minutes tany, ohatr'izany foana. Fa mila hitomany amin'ny teny amin'ilay guide fa oviana tsika vao tonga dia mbola lavidavitra kely ozy izy dia rehefa rehefa vita ange ozy izy ity jour ity kity mihitsy ozy izy no tena hojerena. Vita izy ozy izy mbola misy bibilava dia mbola misy voay jamba ao anatin'io rano ao anatin'ity lakavy ity ozy misy rano dia mahita voay tsika ozy izy dia ao daholo dia mahita an'izay tsika izay vao manomboka mahita hazavana izay tsika vao hiakatra any ambony izay tsika vao hitety. Aiza io ry reto ao anatin'ny lakavin'ilay tsingy iny. Ao anatin'ny tsingy iny zany. Ny tsingy zany hitantsika avy aty ambony fa zay zany ao anatiny ao no mandeha kay. Fa tena saika lasa adala tamin'izay. Any an-dalana eny tena hozy aho hoe inona re ty nataoko e? Inona ty nataoko fa raha ty amin'ny maninona maninona ty tsy hisy mahafantatra mihitsy hoe fa nankaiza kay hianatra. Aiza no angalana ny fatiny na na ny nitaritana azy na hoe marary izy na ohatran'izany. Fa tena tsy mbola nanao aventure raha mbola aventure teto Madagasikara zay anakiray zay no tena hitako tena mafy be dia nitohy ny dia nitohy ny dia fa tena teo angamba ataontsika hoe tany amin'ny adiny valo tany an vao tafakatra tany amin'ilay tsingy an dia tafakatra tonga tao anatiny tao zany dia ohatran'ny nisy taratra hazavana kely zay mitsilo aty anatiny dia hita hoe eo ny hazavana fa ohatran'ireny mahita indray mahita ny hazavana Dia nivoaka amin'izay izy dia nianika an'ilay tsingy, misy tady be eto nareo, dia nianika an'ilay tsingy dia tonga tany an-tampon'ilay tsingy dia any ambony amin'izay izy mitazan-droa, misy rano ao ao ambany ao, dia avy any ambony amin'izay dia ery ny lalana midina, dia tafavoaka ary amin'ilay camp des Américains indray tsika rehefa avy eo, dia mandray fiarakodia, dia any tsika dia lalana mody. Fa ny alin'io hozy nareo, ny voady, ny voady, ny voady tsy mba handehandeha intsony raha tsy fantatra mazava hoe aiza ny lalan-kaleha dia iza no mitondra, inona avy ny entana tokony ho entina satria ny tena tsy nanana n'inon'inona, votsotra daholo io tongotra io tamin'ny kito. Zay.